Anisany nandray anjara tao anatin'ny fivoriam-ben'ny parlemanta no karakarain'ny firenena mikambana ny filohan'ny antenimera-pirenena malagasy Jean-Max Rakoto Mamonjy nandritra ny fiainana tamin'ny mpanao gazety omaly ary dia nisy ny tatitra nataony momba io fivoriana izay natao tany États-Unis io. Dia jerentsika ary ny fanazavana. Tsy parlement malagasy ihany fa ny parlemanta rehetra maneran-tany zany nombony hoe mahasolo-bahoaka mahafantatra ny zavatra zay ienan'ny vahoaka ary ihany koa zany mba hisoloana indrindra zany nireny tsy fandriam-pahalemana sy ny fiantraikan'izany eo amin'ny fiainam-bahoaka amin'ny andavanandro sahala amin'izany ihany koa ny tsirambina zay mety atao amin'ny sasany fanimbanan'ny tontolo iainana dia manana andraikitra zany ny solo-bahoaka eo amin'ny lafiny fanentanana ny vahoaka any amin'ny faritra zay misy azy tsirairay eo amin'ny hikajinan'ny tontolo iainana zay ary misy ihany koa ny hoe firaisana feo amin'ny hoentina handresy lahatra ireo firenen'lehibe zay anisan'ny tena manimba ny tontolo iainana ihany koa mba hanolotra ireo firenena izay mbola andalam-pandrosoana izay iantrehan'ny fiovaovan'ny toetrandro nefa izy zany dia mbola tsy azo lazaina hoe avy aminy mahatonga ilay fiovan'ny toetrandro fa namonjany zavatra zany dia karazana hoe farapahan-kevitra iraisan'ny parlemanta maneran-tany le izy fa tsy parlemanta mandeha tsirairay isaky ny any fa samy mitondra zany ny anjara borikiny ny fototritra izay tokony entiny dia reny rehetrarehetra reny naravona nanaovana fanambarana iononana izay zany no hoentina amin'ny dingana manaraka.